Salama daholo e! Video fohifohy kely fotsiny hanazavako zavatra satria tamin'ity sary ity nandalo zany ny publication tsy tadidiko hoe inona ny zavatra niresahako tamin'izy io fa be dia be ny gasy nanao commentaire ao de le izy zany angambany ny tsy tokony hasiaka be koa zany amin'ny lafiny iray e, tsy tokony hasiaka be satria anona fa betsaka loatra le attaque zany, attaque ataon'ny olona de lasa masiaka ianao, fa ny tsara angamba de hoe mba ampianarina koa le olona, ampianarina koa le olona, atoro le olona, satria ny olona tonga de mitsoratsoraka fahatany, miteniteny izy noho le tsy fahafantarany, fa na ny tena mandeha any Londres io ara De be dia be ny gasy aty andafy milaza hoe sss mandeha any Londres ange tsisy dikany ange zany e! Ohatrinona ny frais mandeha makany, misy EasyJet eo, Ryanair eo, misy inona moa zany compagnie low cost, Vueling, zay ny ataon'ny gasy aty andafy. Nefa ny zavatra mahagaga anareo any Madagascar dia maninona ary zareo tsy mandeha? Maninona ary zareo tsy, zareo miteny foana hoe manatsatso foana zany. Raha ny tena za na tany Londres aza zany nanao repos aho dia mba mitantara le zavatra any. D'ailleurs koa moa zany ny alehako rehetra dia tantaraiko fa tsy hoe maha Londres azy no mahatonga anah nitantara fa androany aho mety mividy inona moa zany, misotro kafe etsy aho dia manao video kely, manao direct ohatr'izay. Fa misy zany le gasy andafy zany an. Fialonana le izy a! De avy eo koa tia hampiseho am gasy any Madagascar hoe izaho koa nge andafy e, za koa afaka manao an'io. Nefany de raha jerenareo a, tsy mahita gasy mankany Londres nareo. Satria tsy moramora mankany Londres, tsy hoe rehefa manana billet d'avion anao, andehananao andeha any amin'ny inona moa zany, andeha low cost ianao zany, mora ny billet d'avion a, fa. Tsy izay fotsiny. Voalohany aloha dia mba ny inona moa zany ny anglais? Raha tsy mahay anglais ianao hilingilingy any Londres. Fanina any ianao. Tsy hoe ah arahanao amin'ny internet iny hoe za miala avy amin'ny aéroport-n'i Heathrow na Luton dia hoe jereko amin'ny internet io dia avy eo za dia mandeha inona iny London Parkway, dia avy eo Parkway change miova inona moa zany train eo dia mandeha dia miala any Tonbridge, London Bridge, dia tsy vitan'izany fa indraindray ianao very, indraindray ianao mila manontany, indraindray be dia be le zavatra inona moa zany ny mifatonga any. Ohatran'ny ahy rahateo saika tara avion satria ny efa namboarina ny plan hoe andeha ho any Notting Hill zay an, hijery an'ny inona moa coup de foudre de Notting in Notting Hill, de hoe avy eo zany avy ao Notting Hill de efa vita ny lalana hoe tonga de mankany mandray bus zay mankany Baker Street station, de avy eo Baker Street zay mandray coach mankany amin'ny aéroport, fa rehefa efa Baker Street ianao, Baker station angambany zay, De tsy vitan'ny hoe eto aho ianao de mandray eto mandray eto fa mila mivoaka de mandeha aiza ny lalana aiza le station misy an'le makany amin'ny aeroport de numéro firy makany amin'ny aeroport indray zao de misy an'le hoe national express, national express A1, A1 no tokony makany nefa rehefa tonga teo zay a misy bus hafa 757 makany amin'ny Luton aeroport tsy ohatr'izany. Compliqué a! Ary zay mahatonga ny gasy tsy makany fa ze geste sy mifanambany foana le miteny hoe io nge mandeha easyjet nge enao eo, io nge enao mandeha zao enao eo de tonga de mora kely nge aty andafy e! Fa maninona izy tsy mandeha? De ampianatra kely aho zany satria voakian'ny olona ty hoe geste hoe amin'ny cinq étoiles mankatsaka eo ny ikoto nefa ny zavatra croissant fotsiny no hohaniny eo de izy mba ave geste mba manindry ny gasy manambanimbany ny gasy de aloha azavaiko tsy tafiditra ao anao aloha tsy tafiditra amin'ity hôtely ity io en plein cœur de Londres io asehoko eo le hôtel rehefa avy eo na tonga de asehoko angamba metimety kokoa. Ty le izy, Shangri Shangri-La The Shard, Londres. De raha hitanareo amizao a, de ty bâtiment tsara tsara tarehy ty, anatin'io le izy. De maninona ny gasy tsy hitanao mandeha ao, maninona ny olona koa tsy hitanao mandeha ao, satria tsy n'importe qui ny ampidirina eo. Hoe enao tonga de hiditra eo, za rangahy hisotro kafe ery ambony ery rangahy za tena any, ka olona efa tsy efa amina million no te te hiakatra eo, fa voalohany tsy sahan'ny olona satria luxe io. Ein de nareo koa zany ataoko sopapa hoe tsy hoe rehefa luxe de tsy maintsy tokony atahotra nareo fa mila confiance, mila fikafika le izy. De inona moa lasa moa atorotoro ihany le sary. Ohatr'izao le toerana le nisotroako café teo ohatran'izao io. Satria misy mandainga ndreo sao de tsy tany le ry fa io teo amle place nipetrahako teo. De ny chambre zany tsy intéressé antsika fa hanazava fotsiny aho fandehan'le le zavatra, hanazava fotsiny aho fandehan'le zavatra. De mizesta hoe ohatra anao zany le akanjonao zany an, misy olona zany eo amin'ny bavahady eo, tsy haiko ny filazana azy any Londres na bell boy na concierge na chasseur ninininona na doorman, atao doorman angamba raha tsy diso aho, eo am-baravarana eo. Ny ataon'iny ambaravarana iny sao manokatra varavara fotsiny tonga le VIP zany de manokatra varavara fotsiny non mijery olona physionomiste mafantatra hoe ahoana moa ty olona ty jiolahimboto ty sa olona manambola mety afaka any ty olona mpangalatra ty sa inn hita le olona io zany efa manana experience an'zay zavatra zay mijery an'le olona ka ny tiako tenenina aminareo hoe zay tsy quoi fa na manambola ange zay kapakapa kely e, ah zao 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 kapakapa kely foana io a, tsy voatery hi-geste tamin'ny akanjo de marque zao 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 zao, diso be zay ry zareo, fa n'aiza n'aiza alehanao a, en tout cas amin'ny tany mandroso a, tsisy hamela anao hiditra inona moa zany amina toerana mihaja, grand luxe a. Hoe kapakapa fotsiny na ohatr'izany an, tsy mampiditra anao amin'izany. Ary tsy hoe voatery hoe manao costard ianao vao tafiditra amin'ireny fa ny olona mahay mijery. Za zao an, tamina taminakany de le blouson-ko inona moa zany nisy blouson maromaro an fa ity Breitling ity no entiko. Breitling io. Ah, io sao de ndretinareo ah io blouson n'importe quoi fa tsisy palany io Breitling io, d'ailleurs koa tsisy tsy mahafantatra an'io an, en grand luxe io Breitling io. Marque na inona moa zany aviation suisse izy io an, de manao makana montre koa. Ka milazà ze manana blouson Breitling eh, na manam-bola nareo an, tsy manana an'io nareo satria rareté tony. De za zany efa naleoko noentiny ity, tsy noentiko le blouson hafa reny, oa za va hitondra blouson inona moa zany queen na ohatr'izany, i Guns Roses, non, fa amboarinao zany an, ny akanjo anaovanao an, de akanjo marque, na tsotra kely, na short anaovanao, na t-shirt anaovanao, na polo an, ny inona zany akanjo anaovanao an, zavatra marque, tonga de ahafantaran'ny olona hoe olona manambola iny olona iny. Tsy costard, tsy cravate zany na hoe vijatra lafo be fa hitan'ny olona amin'ny zavatra kely madinika le marque ny akanjo anaovanao hoe classe le olona. Fihetsikao, fandehanao de fantatry ny olona hoe olona classe ty, olona manambola ty, olona select ty. Misy koa ny olona manambola nefa le olona bado be le tsy nianatra reny tambanivohitra be na manambola be tonga de hitan'ny olona foana eny e. De inona moa zany? Ny tonga teo zay de hoe andeha hihinana azo atao ve inona moa zany hihinana petit déjeuner, petit déjeuner inona moa zany bon ah tsy tantaraiko mikasika an'izay fa tonga de ana satria zay tao no tena marina, tao zay tena marina de mandeha zany critique hoe croissant fotsiny no hanin'i Koto de eo zany an. Ho an'ny ankizy mianatra hotellerie satria be dia be any ny ankizy mandefa message amiko hoe mba mitondrà fahalalana kely amin'ny hotellerie e, zao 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 zao, misy mpiandry vatel, misy ohatr'izany. Dia misy koa ny olona mba te handeha zavatra luxe dia tsy fantany ilay izy dia matahotra ilay izy dia ohatr'izay, dia tsara ilay itondrana an'ilay fampianarana kely. Dia miteny critiquer-n'ny olona hoe croissant fotsiny sy café ve no sotroinao? Dia izay zany no teneniko teo hoe aza dia mitsaratsara tonga dia mitsoratsoraka satria tsy tasina kafe io. Marina fa maintimainty izy io an, fa Irish coffee io, Irish coffee. Karazana cocktail, karazana whisky, kafe sy milazana whisky ty. Ka eo zany aho zany tsy eo am-pihinanana petit déjeuner aho io, misy miteny hoe aa petit déjeuner royal zany de feno, feno latabatra, diso be ianao fa misy buffet ao, de ze alain, ze inona moa zany ze hohaninao ihany no alainao vilia kely de apetrako ao, fa tsy fomba hoe ohatran'ny bandy any am-tanàna hoe atao feno ny amin'ny inona amin'ny bar de atao feno tavoahangy be dia be ao de hoe am'zay zany hoe tena ah le manam-bola zao sy zao. Tambanivohitra be reny, tanavo be reny fa zavatra vitsivitsy no eo ambony alina eo. Ka raha milaza le olona tao fa hoe aa tsy mihinana petit déjeuner akory io fa misotro kafe sy inona moa zany croissant an, de diso izy amin'ny tsy fahafantarany satria tsy kafe io fa Irish coffee. Zany hoe zany efa vita ny petit déjeuner-ko an, zay vao nisotro an'io zavatra io aho, zay vao naka an'io sary io. De raha ohatra ka croissant sy Irish coffee an, de tokony tsisy fourchette eo. Misy fourchette eo de misy un ty ny antsy an. De ty fourchette, fa ty moa zany fourchette an'le olona niaraka tamiko ty eh. De zany hoe matoa misy serviette, fourchette sy antsy teo a, de nihinana petit déjeuner zany, zay no tena marina. Fa tsy hoe hanindry an'le gasy fotsiny te hizesta fotsiny. De ho an'ny olona zay anatin'le métier, raha serveur professionnel na sommelier professionnel, raha olona hisotro café fotsiny sy Croissant an! Dia tsy mipetraka eto ty service ty. Lasa atoroko anareo hoe le service. Raha ohatra ka olona hisotro kafe fotsiny ty an, ka navelanao io service io an, voaroaka amin'ny asanao ianao. Voaroaka amin'ny asanao fa tsy mahay ny asanao ianao. Raha serveur, raha olona misotro kafe fotsiny na misy anona dia miala io. Fa matoa zany mipetraka io service io an, misy poivre sy sira, dia dikan'izany zany an, Mihinana petit déjeuner aho zany amin'io fotoana io, mihinana petit déjeuner. Fa tsy hoe ah croissant kely fotsiny à 2 euros ozy izy, ozy le ramatoa tao ah, izay ny zestiavanao amin'ny gasy. Fa matoa mipetraka eo dia mihinana, jereo ity fourchette ity ah, ny antsy. Zay ny fandehan'izy dia miaraka amin'ny serviette. Dia ankoatran'izay le croissant, croissant. Ô ry reto a! Croissant à 2 euros hono io ozy ozy le madama zay. Mampahelo le madama fa croissant, marina fa misy croissant any amin'ny supermarché à 2 euros, atao any amin'ny inona moa zany industriel, industriel izy ny fanaovana paty inona moa zany industriel be daholo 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 anaovana an'le izy a, de inona moa zany surgelena de amidy amin'ny supermarché a, mety 1 euro akory ary. De tonga any an-trano de hafanainao ataonao amin'ny four na micro-ondes de ino moa zany de croissant 2 euros de mora kely fa ny tsirony a tsy mitovy ka zay misy asa zatra mihinana pizza inona moa zany pizza tsy manjary surgelé de hafanaina ao an-trano de zay fa misy olona zatra mihinana pizza hoe tena feu de bois sy ny tout et tout home made ka na croissant ary io. Na croissant io an tsy hitovy amin'ny tsirony croissant any amin'ny supermarché mihitsy madama. Ny hotely ngeda be ohatr'izao, ny hotely luxe be ohatr'izao an tsy hanome croissant anao an croissant na 2 euros zany madama, tsy possible zany. Fa rehefa manao croissant ry zareo, voalohany zany misy zany aloha ny croissant any amin'ny supermarché, misy croissant amboarin'ny patisserie inona moa zany amin'ny salon de thé sy any ireny fa misy croissant Amboarin'ny pâtissier, pâtissier étoilé. Ny pâtissier miasa amin'itony hotely itony tompoko a dia tena efa pâtissier manana étoile, pâtissier tena fanta-daza eran-tany a, matoa izy embaucher-n'olona hiasa amin'ny luxe be ohatr'itony. En plein centre de Londres re ity zavatra ity e! Jereo, vue sur Londres, au cœur de Londres, vue panoramique. Tsy anjaza io, vola be, lafo be io, luxe be io. De ny patissier ao zany de patissier tena kadada. Ka na croissant kely fotsiny hitanareo ao tsisy dikany eo maimay io a. Hafa ny tsirony io. Tena grand luxe io, tena hoe zany tena hoe haute gastronomie. Ka aza de manambany sy mitsoratsoraka fahatany fa raha za eto a de efa inona moa zany efa vita ny petit déjeuner fa tsy ahitanao hoe ah feno zao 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 eo. Ny olona mahantra sy ny olona tanavo a no manao sakafo feno amin'io hanina io. Ka zay angambany, zay angambany tsotsotra fotsiny nazavaiko teo hoe zay ny fandehan'ny lisa, aleo mifampianatra ihany indraindray fa manjary miady fotsiny tsika. De nareo koa moa zany de mba dinidiniho ihany alohan'ny tonga de hamely fa dinidiniho ihany hoe petit déjeuner marina ve no hanin'i Koto teto sa sotro kafe fotsiny Koto miaraka amin'ny croissant de ny style amin'ny gasy ery amin'ny anona ary fa tena hihinana petit déjeuner Koto misy fourchette ihany io. Ary d'ailleurs raha ohatra ka tsy hihinana petit déjeuner ianao de nesoriny ny serveur io, nesoriny ny serviette, nesoriny ireo zavatra rehetra fa kafe fotsiny no sotroiko eo. De en plus n'izany, raha tsy client hôtel ianao a, tsy ho azo place aty amin'ny inona moa zany ivelany ity. Tsy ho azo place any ianao raha avy any ivelany ianao de zao rangaha hamonjy ery amin'ny le place ily ery amin'ny vue ery a, tsy omeny olona an'izany ianao. Fa tsy maintsy olona efa ao anatin'ny hôtel ao an, zay ianao vao mahazo place ety amin'ny ivelany ety. Fa raha ohatra hoe sendra hoe invité ianao na ohatr'izany an, dia omeny olona any amin'ny any amin'ny any inona moa zany, omeny place any amin'ny lounge any. Zay zay indray zany ny fampianarana fa de bon après midi daholo.